Manoloana izay fanatanterahana ny fampiavana pirenena izay dia manana ny ambarany ihany koa ny avy amin'ny antoko erovaon'i Madagasikara na ny HVM manao fantarantsika azy. Ho an'ny filohany izany antoko izany ary dia nanamafy ny tenany fa tsy tokony atao tohatra akana fahefana ny fanatanterahana ny fampiavana pirenena. Ny fifidianana irery ihany ho ity farany no ahafahana maka fitondrana. Izay amin'io dia mampirisiky ny olona mampaolona azy aloha. Satria ilaina eto amin'ny firenena zany. Fantatritsika efa fantatritsika merina zany fa inona ny ilana an'io. Efa 20 taona mahery zay no hoe resahana izy io. Misy olona maratra, misy olona mbola sahirana, ny ary arahotin'ny sasany ary zany ampidivana ny malagasy ara-kevitra ary na ina mihitsy nisy fotoana hoe sao dia ampiady hatrany malagasy eto ary ty lonolono mbola tsy afaka ity. Ka na izy mitarika an'io na izy mitarika an'io na tokony azovema dia mampirisika an'izay. Fa aminay ny apetraka fotsiny hoe tsy amin'io misehatra iverenana hoentiny vitavana fitondrana azavatra fa ny lalana io fifidianana io dia tsy maniny. Fifidianana amin'ny 2018 misy a dia tsy maniny zany. Fa tsy eo amin'io indray ny amerenina hoe efa vita zany le conseil national dia andao miaraka mitondra ny zatsy zatsy. Fa ataoko hoe ny SVM efa hatramin'ny voalohany mihitsy zany zay miteny an'izay hoe zay dia tsy anina amin'izay a fa io ny filoham-pirenena no mitaky an'ilay izy. Maneny hevitra mamy filoham-pirenena azy, maneny hevina izy, mandray ny hevitry olo hafa koa izy, manontany SVM izy hoe ahoana mba hevitrareo ihany koa. Ny fiasvema zany hoe ilaina io ary io a tsy azonao ho dekretena fotsiny. Filainan'ny olona hoe mangetetan'izany ve ny olona, inona kay marary ny olona, ny famerenana ny arenan'izay rava tanatin'izay rehetrarehetra zay venanomboka tamin'ny 91 sany amerenana azy satria ny gadra izy tanatin'izany hevitra tsy mitovy zany, ahoana no atao sany no avy no jerena hoe mba tsy anaovana an'ireny intsony a zay ny adyhevitra tsy maintsy sokafana zay ny fijerinay azy a efa laza zay fa androtsaka eran Madagasikara. Androtsaka izay a ary zay tsy anohana fa tsy ny olona miratsaka amin'ny asivery 1693 moa ny commune miezaka izay amin'izany ataony tanjony zany mety misy tsy tafiditra zay mety tafiditra fa manana ny ratsa magnaika manerana ireo zay. Misy ihany koa nefa ny aliasa tsy maintsy atao satria betsaka ny antoko politika miaraka amin'ny fanjakana fa tsy miaraka amin'ny asivery izy miaraka amin'ny fanjakana ka raha misy fanarahana amin'izany satria lista ny atao a dia atao zany any amin'ny toerana voafetra sy fotoana voafetra fa zay tsy anao hoe anao protocole d'accord politika hoe zaozaozao daolo ny arahana tsy de tena zay loatra ny lalanay am'izao fotoana zao fa de hoe tovy tsy mizavatra lalina retsika fa samy manana ny ary tsy adinitsika fa tsy misy olona manana zo hoe za zao sady leader fanily no HVM tsy azona olona ray atao zany fa misafidy ianao miala HVM ianao raha ohatra ianao anao leader fanily